Ampifaliana hatrany tompoko lahy sy tompoko vavy no hihaonako aminao indray amin'ity alahady faha 22 volana janoary 2017 ity. Arahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy ny toetr'androntsika avy hatrany. Avy nandalo ny tapany avaratry ny Nosy iny ity andian-drahona ity dia maneloelo ato amin'ny avaratra atsinanan'i Madagasikara ato. Ny faritra sisa moa dia tsy dia misy ahiana firy, maina amin'ny ankapobeany. Ny toetr'andro atolotra ho anao amin'ny rahampitso dia somary manorana malefaka ny aty amin'ny faritra ny Antalaha, Analanjirofo, Toamasina iny. Ny sisan'izay dia maina amin'ny ankapobeny, mandraondraona fotsiny morontsirak'i Melaky, Menabe, hatrany atsimo andrefana any. Marihina fa somary ho mafy ny fitsokan'ny rivotra amin'ny faritra avon'ny afovoan-tany manomboka aty amin'ny faritra manodidina an'Ankazobe iny mianavaratra mandra-pahatonga any amin'ny faritra manakaiky ny tangoron-tendrombohitr'i Tsaratanàna any. Ny tolakandro dia mbola manorana hatrany malefadefaka aty amin'ny Antalaha, Analanjirofo, Toamasina aty. Hisy ny orana tandrifin-drahona aty amin'ny faritr'i Diana, mahazo koa ny ilany andrefan'i Sofia iny, torak'izay ny atsinanan'ny Haute Matsiatra sy Ihorombe ary Vatovavy sy Fitovinany ihany koa. Ny faritra sisa moa dia maina amin'ny ankapobeny. Somary nitsahatra kely ny orana aty amin'ny faritra atsimo andrefan'ny Nosy, mandraondraona izany ny morontsirak'i Menabe sy atsimo andrefana iny. Raha mahakasika ny maripanantsika dia somary ambanimbany kely izay, 13, 15, 16 ny faritry ny afovoan-tany. Ny faritry ny morontsiraka moa dia 22 hatramin'ny 25 degré celsius. Ny mafana indrindra tazantsika aty amin'ny faritra atsimo andrefana 35 degré celsius, mbola manevokevoka be hatrany ny faritra manakaiky an'i Anosy Androy iny, manakaiky an'io 35 degré celsius io. Ny toetr'andro amin'ny tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara dia maina amin'ny ankapobeny na dia somary mbola ambanimbany ihany aza ny maripana ny any Paris any, ny any Milan any, Johannesburg maina amin'ny ankapobeny, Bangkok ihany koa maina ny andro, torak'izay koa Nairobi. Ho an'ny nosy manodidina antsika, Hisy ny orana tandrifin-drahona any amin'i Maurice sy La Réunion any. Mety hiarahan-kotroka izay ny any Seychelles any. Momba ny Comores manokana dia maina amin'ny ankapobeny. Dia hatreto ny fotoana niarahako aminao. Veloma tompoko. Veloma.